Mbola amizay taranja bola lavalava izay ihany eo anivon'ny section Antananarivo renivohitra kosa indray izy ity dia nitoy ny lalao eny amin'ny kianjana Nosy Zato eny ka ampiakotrana ireo vokatra maromaro dia ny lalaoan'ny ISA17 ny ampefiloha Ambodirano no arahantsika ao anatin'ny fanadihadiana nivoaka nandresy zareo ISA17 tamin'ny 2023. Mitoy ihany ny fiadina ny tompon-daka ny section Antananarivo renivohitra eto amin'ny kianjana Nosy Zato ho an'ny taranja baolina lavalava. Lalao 9 no nitanterahan'ny section Antananarivo renivohitra omaly sabotsy sy androany alahady. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny fihaonana teo amin'ny ISA17 manao akanjo mavo amin'ny sary sy ny STA anampefiloha Ambodirano manao akanjo mena. Resy ny ISA17 tamin'ny isa mazava 7-20 no telo teto ny STA anampefiloha Ambodirano. Ry zareo avetsy ampefiloha Ambodirano no nanokatra ny isa tamin'ny telo teo amin'ny fizara-potoana voalohany. Io ihany koa ny isa tonga n'izy ireo tamin'ity faninanana ity. Taorian'izay rehetra izay dia nanjaka tokana ny ISA17 izay nitoko 7-20. Toy izao ireo vokatra hafa nandritra ity andro fahadimy amin'ny fiadina ny tompon-daka ny section Antananarivo renivohitra ity. Divisiona faharoa ny FTVA nandresy ny RCV tamin'ny 12-3. Ho an'ny divisiona voalohany elita faharoa kosa ny Espoir Antsoadana nandresy ny VRC tamin'ny 9-7. Ny CSA nandresy ny TRC tamin'ny 7-8. Ny Lion Andretany nandresy Nicolas tamin'ny Samavesatra 7-20. Fitamiba sy ny CPI sotro ny Sarakady Sahala 3-3. Ny FTN Nananoa nandresy ny Fanjananjanahary tamin'ny 7-9. Ny RCTS ny Soavy Moasandro nandresy ny GSM Masina 4-5. Sarakady Sahala 10-10 kosa ny 3 FAI sy ny Tamma faharoa.